Andriamanitra inoko fa noho ny finoako fa samy fa mipoipoika ato am-poko fa raha tsy izy aho tsy mijoro eto zao. Ka rariny voalohan-teniko raha mety efa aminao fa sarobidy loatra mantsy ny voninahitry ilay nahary, ka indro asandratra avo ny mpanjaka ny zavaboary. De lasa kontsay mandro nahitako masoandro lay mitsemboka sy miasa ho ahy isan'andro. Fantatro ianao fa mijoboka tsainy isa-maraina, fa minoa fa ody fety reo rehetra natsakaina, fa rapitso ho tafita reo anatra nampitaina, ka ho hitanareo amizay le tarabao maraina. De atolotro ny sitraky isaky ny mandahateny, raha ny mainty mipenina misosa soratako aniny, fa na inona itony na inona hitranga de vonona foana ny eo anilan'ilay simy be manga. Fa sarobidy, sarobidy koa ny fianakaviana, sarobidy loatra satria ny andohana sy ny aviana. Lalany saiko avoitra, lalam-peniko alalandreo, lalaiko ny teniteneniko, lalàna mandidy ny lalana midy, ny teny kosa hitambolona ho lasa fitadidy. Lalany saiko avoitra, ny lalam-peniko alalandreo, lalaiko ny teniteneniko, lalàna mandidy ny lalana midy, ny teny kosa hitambolona ho lasa fitadidy. Sitraka koa ho any tompony tobiko hatrizay, la efatra nefa ray, le aotraotra ray. Mahereza lesy fa mifanjaka atsika tsy ho rava, fanajana ho an'ny olavitry ny kasinga miafitava, miafitava mafiorona zay natsangana rehetra. De tadio le tariketra rima mandalo fa le aotraotra ray toetra enina tsy ho hitazany tonga lafatra. Rima antovozona kosa misetraka irady fatratra, tovozona misetraka irady fatratra. De raha sendra mamoetra indraindray ny fahafan'ny olona, sy fomba ny any zany rehefa miaina anaty fiarahamonina, tsy maintsy misy ny mpanakina, tsy maintsy misy ny mpitsara, sondray lohasaha io, tsy maintsy misy ny mamarara. Fahatraka ao ny loha de ny saina no amafiso, fa misy amin'ireny ny marina ary misy ny tsikera diso. Fandroany aloha tsiaro ny lisa mibaiko ny tanako anoratra ary namako aotraotra ray ny sorona rahalahy tsy nananako. Fa sarobidy, sarobidy koa ny firahalahiana, sarobidy le aotraotra ray zay midika firaisankina. Lalany saiko avoitra, ny lalam-peniko alalandreo, lalaiko ny teniteneniko, lalàna mandidy ny lalana midy, ny teny kosa hitambolona ho lasa fitadidy. Lalany saiko avoitra, ny lalam-peniko alalandreo, lalaiko ny teniteneniko, lalàna mandidy ny lalana midy, ny teny kosa hitambolona ho lasa fitadidy. Fitadidy lasa fisaina, lasa fihintanana, anoratra koa mitenina ho an'ilay ho fanilo ny lalana, fanilo mitsilo ny fanantenako miamanify. Fitadidy no atolotra an'ilay mandalo de midify, makalaza raha makalaza an'ilay fijery sarobidy ohatran'ilay robitokana raha sandaina lafidy. De ho an'ireo tsy manantena le miafitavatra amizay, tsarovany avy any aminareo ny nampandrosina ty aminay, ary kianareo ny simenitra na mafy aotraotra ray. Fanajana ho an'ireo tsy natoky sy nino, fanajana ho anareo fa ny lasa tsy fanadino, fanajana ho ankofa, ho ankofa ny tanàna, fanajana le tsy ho an'ny lisany atolotra ary bandy akama, ary tsy hay ho an'ilay nandao tapoka ny tany, andao ny tany ho any ambony any, any an-danitra any, fa ny aty mitaraina an-tany, fa zay sy neny tivotry mitomany, fa mahatsiaro, mahatsiaro hatrany ireo fahatsiarovana mamy. Maheleza le mahery fo anay fa fomba tany misaraka, leo anatra napetsaka ao ataoko tsisy avelako iraraka, fa ataoko filamatra refeko ny fiainako manaraka andra-peona, fa tsy maintsy eo antsika raha mbola ao koa lay mpamaly vavaka. Lalany saiko avoitra, ny lalam-peniko alalandreo, lalaiko ny teniteneniko, lalàna mandidy ny lalana midy, ny teny kosa hitambolona ho lasa fitadidy. Lalany saiko avoitra, ny lalam-peniko alalandreo, lalaiko ny teniteneniko, lalàna mandidy ny lalana midy, ny teny kosa hitambolona ho lasa fitadidy, lasa fitadidy na mamy na mangidy. Reo lasa reto toetra anaty tadidy, tsiaro anareo toetra anaty tadidy zay voasoratra hatramizay, toetra anaty tadidy raha mitambatra ireo lasa tontolo sarobidy.